Na misy ny fingafingana, tsy hiverin-dalana ny fanadihadiana izay tanterahan'ny kaomisiona misahana ny andramena, hoy Andriamatoa Henri Lecacheur. Fanazavana. Tsara fahafantarana antsika aloha fa dia be dia be ny renseignement fa azonay ny dossier sasantsasany efa tonga aminay, ary tsy afenina anareo koa fa misy ny mpitondra fanjakana, indrindrandrindra ny olona ao anatin'ny fanjakana mihitsy, indrindrandrindra ataoko hoe ohatra na izareo amin'ny force na amina inona, tafiditra ao anatiny ny zavatra misy mikasika ny inona moa izy ty, trafic de bois de rose. Tsy mbola avoakanay androany iza na iza avy aiza, fa amin'ity nosy ity dia feno bois de rose daholo araka ny renseignement azonay. Fa io moa zany anomboka ny asanay zahay manomboka zao. Ho hitanareo moa atsoatsy tsy maintsy manao tatitra matetitetika amin'ny vahoaka na aty amin'ny commission zahay, ka io tsy availanay mihitsy io, ary raha tsy ohatra ka hoe vita mihitsy ity commission ity zay vao mipetraka zahay, na dia eo aza ny ataoko hoe fikafika ny ataon'ny sasantsasany hoe tia mipotika an'le commission rehetra zay misy eto, fa io tsy verin-dalana zahay. Ny olona any ivelany efa vonona hanampy anay amin'ny information ary hanampy anay koa raha ohatra hoy zareo ka tsy.